ary tompoko, dia izay ato amin'ny météo indray no mandroso ao tokantranonao amin'ity alina ity, manolotra ny arahaba. Ambany hatrany ny tsindrin'ny atmosfera eto Madagasikara. Vokatr'izay dia midanika ny hafanana ary hitohy ny orana any amin'iny tapany avaratry ny nosy iray manontolo iny. Toy izao manaraka izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hilatsaka ny orana tandrifin-drahona any amin'ny faritra Nosy Be sy Sambirano iny, Alaotra Mangoro ary Vatovavy Fitovinany. Andrahona kosa ny andro ny faritanin'i Mahajanga iray manontolo mahazo ny faritra Menabe ary tahaka izay ihany koa ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Hifandimby ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia andrahona ny andro any Vakinankaratra sy Amoron'i any Anorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka kosa ny faritanin'i Toamasina iray manontolo mahazo ny faritra Sofia sy Boeny ary ny faritra Betsiboka, Analamanga sy Itasy ary ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra. Hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra sisa na hifandimby ny rahona sy masoandro. Tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no vinavinaina ao amin'ny rahampitso maraina. 14 hatramin'ny 18 degre izany ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny faritry ny morontsiraka kosa eo anelanelan'ny 18 hatramin'ny 23 degre celsius. Hisy fiakarany ny maripana ho amin'ny rahampitso tolakandro, 37 degre celsius ny ambony indrindra any amin'ny faritra Antsohihy ihany. Ny faritra avaratr'i Gasikara 31 hatramin'ny 33 degre celsius ary ny any amin'ny faritra atsimo andrefana any manodidina ny 31 degre celsius. Raha hiampita ranomasina ianao dia omenay fafam-po mandrakariva. Hibaliaka be ary ny masoandro tompokolahy sy tompokovavy amin'ny rahampitso any Johannesburg sy ny faritr'i Paris. Andrahona ny andro any Bangkok sy Milan. Hifandimby amin'ny masoandro izany any Comores, Maurice. Hanorana malefaka any Nairobi, hanorana tandrifin-drahona any Seychelles sy La Réunion. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 10 minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny 6 ora latsaka 3 minitra. Dia izay izay no azo naroso antsika eo amin'ity alina ity. Mirary soa anao izahay ary manasa anao mandrakariva hitsidika ny tranonkalan'ny Météo Madagasikara sy ny Facebook ny pejy Météo Madagasikara. Mametraka ny mandra-pitafa tompokolahy sy tompokovavy.